amintsika rehetra ny fahasoavana mba ny fiadanana Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Ny zoma masina fahatsiarovana ny nahafatesan'ny Tompo, namaranana ny asam-pamonjena araka ny hoe vita ny famonjena maty Jesosy. Andro manjombona amin'ny tantaran'izao tontolo izao ho an'izay mihina. Andro fibebahana fandinian-tena ho amin'ny kristianina miombona amin'ny fijaliana sy ny fahafatesan'ny Tompo. Izany hoe andro ny alahelo zany noho ny fahotantsika izay nahafaty an'i Kristy. Dia manasa antsika hianoko amin'izany, dia tahaka izany koa zany ny fihetsika sy ny toetra asehontsika, fa tsy fiderana amin'ny hira akory ny androany, fa mitovy amin'ny fiandrasam-paty. Dia mahazo tsara ny dikan'izay isika rehetra, ka hanomana ny fo ny fanahy ny saintsika hiatrika ny Tompo. Zoma masina faha 5 aprily taona faha 20 sy 2010. Zoma masina faha 5 ny volana aprily taona faha 20 sy 2010. Ibandinantsika ny lohahevitra vita ny famonjena maty ny Tompo. Ho aminareo anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Ho fisahana sy fiderana an'Andriamanitra dia rahantsika mamaky ny Salamo 7:20. Salamo 7:20. Salamo nataon'i Davida. Jehovah no mpiandry ahy, tsy hanan-java mahaory aho. Mampandry ahy amin'ny ahy maitso izy, mitondra ahy eo amoron'ny rano fialan-tsasatra izy. Mamelombelona ny fanahiko izy, mitarika ahy amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany izy. Eny, na dia efa mamaky ny lohasahaloky ny fahafatesana izao, dia tsy hatahotra loza aho. Fa ianao no amiko, ny tsoraka sy ny teninao mampatahotra ahy. Mamelatra latabatra eo anoloko ny eo mason'ny fahavaloko ianao, manositra jiro iloloako ianao, ny kapoakako feno dia feno. Eny tokoa, fahasoavana sy famindrapo no hanaraka ahy amin'ny andro rehetra. Kan Jehovah ao navao. Amen. Ataontsika ny hira FFPM fa 70 andininy faharoa ka hatramin'ny fahaefatra. Oh
Andriamanitra tianay indrindra fa mbola nomenao izao fotoana izao indray ahafahanay namonjy ny tranonao masina hiara iombom-bavaka aminao eto indray. Mangataka aminao mba hanatrehanao feno izao fotoana izao, aroka tsy hisy mitateraka afa-tsy ny sitraponao Andriamanitra irery ihany. Ireo namanay mihazakazaka eny an-dalana eny izay mikasa ny hamonjy izao fotoana izao dia tatano ny diany mba ho tonga soamantsara amin'izany izy. Amin'ny anaran-tsoanao Jesosy Kristy ary izany vavaka izany dia ampiarahanay amin'ilay vavaka manao hoe: Rainay izay ny an-danitra, hamasinana ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao any sitraponao, etsy an-tany tahaka ny an-danitra. Moana io ny sahaza ho anay ary mamelà ny kay tahaka ny amelanay izay meoka taminay. Aza mitondra ny amin'ny fakapanahy, manafahanay amin'ny ratsy. Anao fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Ataontsika ny hira FFPM fa 900 ny andininy fahatelo ny alohan'ny fakiteny. Amakseny teny soratra masina sika. Izany dia ho hita ao amin'ny Salamo. Salamo 140 ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahasivy. Salamo 140 ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahasivy. Rehefa hita dia vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Fisaorana nataon'izay saiky maty nefa novonjen'Andriamanitra. Izao tian'i Jehova satria efa nandre ny feon'ny fonako izy, satria efa nanongilana ny sofiny tamiko izy. Dia hiantso aho raha mbola velona koa. Ny hodidina tamiko ny famatoran'ny Ny hodidina tamiko ny famatoran'ny fahafatesana, ary nahazo ahy ny fahorian'ny fiainana tsy hita. Nahita fahoriana sy alahelo aho, dia niantso ny anaran'i Jehova hoe aho: Jehova, mifona aminao aho, vonjeo ny fanahiko. Mamindra fo sy marina Jehova, eny miandry Andriamantsika. Miaro ny kely sainy Jehova, reraka aho dia namonjy ahy izy. Miverina ho amin'ny fitsaharanao ry fanahiko, fa Jehova efa nanisy soanao. Dia namonjy ny fanahiko tamin'ny fahafatesana ianao, sy ny masoko tamin'ny ranomaso, ary ny tongotra tamin'ny fahatafotohinana. Andeha eo anatrehan'i Jehova eo amin'ny tany velona aho. Amen. Ho tohizina ny famakiana ny teny ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy
Apokalipsy toko 7 andiny efatra ambin'ny folo hatramin'ny faharoa amby roapolo. Apokalipsy toko 7 andiny efatra ambin'ny folo hatramin'ny faharoa amby roapolo. Rehefa hita dia vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Ary soraty ho amin'ny anjelo fiangonan'ny Laodikia, izao ny lazainy amen, dia ilay vavolombelona mahatoko sy marina, izay niandohan'izao zavatra noharian'Andriamanitra izao. Fantatro ny asanao fa tsy mangatsiaka na mafana ianao. Aleo mangatsiaka na ho mafana ianao, fa satria matimaty ianao ka tsy mafana na mangatsiaka, dia efa alohan'ny vavako ianao. Fa hoy ianao, manan-karena sy efa niary fananana be aho, ka tsy manan-java mahory. Kanjo tsy fantatrao fa ianao no ilay ory sy mahantra, sy malahelo sy jamba ary mitanjaka. Dia manoro hevitra anao aho hividy amiko volamena voadio tamin'ny afo, mba hanan-karena ianao, ary fitafiana fotsy ho tafianao, mba tsy hisehony enatrao noho ny fitanjahana. Ary odi-maso ahosotra ao ny masonao mba hahiratanao. Izay rehetra tiako no anariko sy faiziko, koa dia masotoa ianao ka mibeba. Indro, efa mitsangana eo am-baravarana aho ka mandondona. Raha misy miaino feo ka mamono varavarana, dia hiditra ao aminy aho ka hiara-misakafo aminy ary izy amiko. Izay maharesy dia avelako hiara-mipetraka amiko eo ambonin'ny seza fiandrianako, dia tahaka ny nandreseko kosa sy ny arahako mipetraka amin'ny raiko eo ambonin'ny seza fiandrianany. Izay manan-tsofina, aoka izy hiaino izay lazainy fanahy amin'ny fiangonana. Amen. Itoy ny vakiteny. Ho faranantsika ny famakiana ny teny soratra masina araka ny tao amin'ny filazantsarany Jaona toko 7:20, ny andininy 7:20 ary atsahatra amin'ny andininy 7:30. Jaona toko 7:20, ny andininy 7:20 ka hatramin'ny 7:30. Rehefa hita dia vakisika amin'ny mpitsanganana. Ary rehefa afaka izany dia fantatry Jesosy fa efa vita ny zavatra rehetra tamin'izay mba hatanteraka ny soratra masina, dia hoy izy, mangetaheta tao, ary nisy bakoly feno vinaigitra nipetraka teo, ary nisy siponjo feno vinaigitra notohizany tamin'ny isopa ka nataony tamin'ny vavany. Ary rehefa nanandrana ny vinaigitra Jesosy dia nanao hoe vita, dia nanondrika ny lohany izy ka nanolotra ny fanahiny. Ary satria efa fiomanana ny andro dia nangataka tamin'ny Pilato ny jiosy mba ho tapahina ny ranjon'ireo, ary esorina ny faty mba tsy ho tratry ny andro sabata eo amin'ny hazo fijaliana, satria andro lehibe izany sabata izany. Dia tonga ny miaramila ka nanapaka ny ranjony voalohany sy ny an'ny anankiray koa izay niaraka nombona tamin'i Jesosy tamin'ny hazo fijaliana. Fa noho nakeo amin'i Jesosy izy dia hitany fa efa maty sahady izy, ka dia tsy nitapahina ny ranjony, fa efa miaramila fa noho nakeo amin'i Jesosy izy dia hitany fa efa maty sahady izy, ka dia tsy nitapahina ny ranjony, fa ny miaramila anankiray nandefina ny lany voiny ka niaraka tamin'izay dia nisy rà sy rano nandeha. Ary ilay nahita dia vavolombelona manambara, ary marina ny fanambarany, ary fantany fa milaza ny marina izy mba hinoanareo koa, fa tonga izany mba hatanteraka ny soratra masina hoe tsy hisy ho tapahina ny taolany. Ary hoy koa ny teny iray ao amin'ny soratra masina, hijery izay nolefoniny izy. Amen. Ray masina manamasinana fahamarinana, ny tenao fahamarinana. Amen. Isoranan yeni Tuompu Nuni binasa Iaraka hivavaka isika tompoko. Mankasitraka anao indrindra izahay ry Andriamanitra ray zanaka fanahy masina, fa mbola tsy nataonao diso anjara izahay amin'ity andro anio ity, ka nomenao ny teninao. Ankehitriny ary Tompo dia mangataka aminao izahay, aminao fanahy masina, ny mba hanenika anay tsirairay avy ianao, ka ianao no hanambara ny sitraponao amin'ny alalan'ny mpanomponao, ianao no hitendry ny lelany Tompo,
Ary izahay izay iaino ihany koa dia mino sy mananteny izay fa ianao no hanafana ny fonay sy ny fanahinay mba tena hifantoka tanteraka izahay, ka izay feo rehetra tsy avy aminao Tompo dia ianao no hampangina izany. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no hanonanay izany vavaka izany. Amen. Ipetraka ianareo. Ho amintsika rehetra ny fahasoavana ambany fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompontsika. Ny elaka misy masina, ny alina ny famadian'i Jodasy sy ny fanorony, ny fisamborana, ny fitsarana natao tamin'ny tokotanin'ny mpisorona be, na raha ny fandavan'ny Petera intelo an'i Jesosy. Rehefa maraina ny andro, nitsaraina tamin'ny Pilato, i Pilato izay nikasa andefa azy, nefa ny olona dia nisafidy Barabasy. Dia tsy maintsy nanapa-kevitra i Pilato mba hombona amin'ny hazo fijaliana i Jesosy, satria Pilato koa zany natahatra ny toerana, satria ho ampangaina amin'ny Kaisara ianao raha tsy mamono an'io. Ary zavatra izay raha vao ny Jiosy mitena an'izay dia efa izay no izy, satria ny Jiosy dia olona mirahina fatratra. Dia natolotra hombona izy, nikapohana nampijaliana entina mitena teo Golgota na Calvary. Golgota zany tena amin'ny soratra masina, fa ny Calvary teny latina, karandoa ny dikany. Dia rehefa hombona amin'ny hazo fijaliana ny olona dia misy natao inscription na ny soratra mipetraka eo amin'ny hazo manambara inona ny antony namonoana an'ilay olona. Ary matetika moa zany olona mpikomy zany natao an'izay. Le hazo mipetaka teo amin'ny lohan'i Jesosy dia itsika amin'ny 7:7. Jaona toko 7:7, écriteau koa ny anaran'ina inscription zany vita amin'ny hazo apetaka ambony hazo fijaliana io zany. Ngeza be zany io fa tsy ohatra ny kely balitika amin'ny film reny, fa reny mako be dia be ny zavatra tsy marina amin'ireny. Jaona 7:7 vaky itsika 7:20 ka hatramin'ny 20. Ary Pilato nanoratra anarana ka napetany tamin'ny hazo fijaliana, ary zao ny voasoratra: Jesosy avy any Nazareta, mpanjakan'ny Jiosy. Ary zany aran'izany ny vakian'ny Jiosy maro, fa akaiky ny tanàna ny tany nanomboanan'i Jesosy tamin'ny hazo fijaliana. Ary voasoratra amin'ny teny Hebreo sy Romanina ary Grika izany. Zany hoe tsy soratra kely zany izy io fa ngeza, satria misy teny pirenena telo, ka tsy izy mihitsy le soratra kely hoe zino manko ny kely io, tsy izy fa ngeza. Tsy fanafoezany teny koa teo fa tena soratra le izy. Zay no dikany hoe inry mipetaka amin'ny hazo fijaliana indraindray, zay tsy fantatsika indraindray. Teny Hebreo zany teny Romanina, teny Grika. Ny teny Hebreo dia teny Jiosiana, teny Aramianina koa, filaza azy daholo zany. Io zany raha amin'ny teny Hebreo zany misy soratra efatra zany izy io, teny anankefatra: Yezu, Nazaria, Malek, Yoda. Zay ny amin'ny teny Hebreo zany. Zay ny teny Hebreo zany teo, satria ny mpanjaka zany ny dikan'izany zany, Melek zany. Dia Yezu, Nazaria, Melek, Yoda. Dia misy koa ny teny Romanina na ny teny latina, iny le inry: Yezu, Nazaria, Rex, Yoda, INRI. Yezu, Nazaria, Rex ny mpanjaka amin'ny teny latina, Yoda. Fa nisy teny fahatelo dia ny teny Grika: Jesus, Nazaria, Basileus, Yoda. Zay zany
soratra teo zany a teny anankefatra ampitomboana telo 20 zany nipetraka teo amin'ny azy fijalian'i Jesosy zany io nipetraka. Ary zay ny antony namonoana azy noho izy nilaza tena mpanjakan'ny Jiosy. Dia ozy ny olona Jiosy hoe nipisorona hoe azo atao hoe mpanjakan'ny Jiosy izy fa izy teny hoe mpanjakan'ny Jiosy. Hoy Pilato hoe zay voasoratra dia voasoratra. Tsy miova tsony io. Zay le dia nalana ny lambany. Iny efa niresantsika iny tamin'ny lakamisy masina. Hoe nanala ny lambany nametraka ny lambany. Déposer sa vie, déposer ses vêtements, c'est pareil. Manala ny lambany dia manala ny ainy ny dikany. Ny fitafiana dia mambara ny maha ianao. Zany mampieritreritra hoe inona ny tokony fitafiana ataonao manambara ianao. Amin'ny jaune zany ny fitafiana dia manambara fiainanao. Io le lambany resantsika tamin'ny larobia arivo. Le famifanasan'ny tongotra. Ka nametraka ny lamban'i Jesosy. Rehefa vita ny fanasan'ny tongotra, nandray ny lambany ray. Izany hoe nametraka ny ainy, nandray ny ainy. Zay ny any amin'ny jaune toko afolo hoe ny mpiandry tsara manolotra ny ainy. Déposer, livrer. Déposer un colis, livrer un colis. Manolotra ny ainy, nametraka ny ainy dikan'izay. Ity le lamban'i Jesosy izay nalana dia nolokaniny miaramila. Teo amin'ny fotony azy fijaliana hoy Jaune dia vehivavy ny teo dia lehilahy anankiray. Ankoatran'izay tsisy tableau zany tamin'ny fotoana farany. Ary mandrika androany mbola tanteraka. Tsy ngano hoe ny tanan'ny vehivavy rehetra tao amin'ny fiangonana. Zay mahatsiaro vehivavy fa tsy le sarim-bavy. Dia atsangaminy ny tanan'ny lehilahy avy eo. Tanareo? Izany maro lehilahy sa vehivavy? Maro lavitra ny vehivavy. Misy anaran'olona voatontonona amin'ny 520. Ny renin'i Jesosy, i Marie vadin'ny Clope, Marie Magdalene, vehivavy anankefatra satria miaraka amin'ny rahavaviny reniny. Dia lehilahy ray, enkara zany nisany. Ary zay foana ny fiangonana mandrika ankehitriny. Io zany ny fiangonana niforona teo amin'ny fototry azy fijaliana. Ka natonga ny Jesosy miteny indro ny reninao indro ny zanakao. Ireo natao hoe fianakaviana miforona amin'ny fototry azy fijaliana. Tsy fianakaviana mifandroa ara-dra biolojika fa niforona eo amin'ny fototry azy fijaliana ny tena fianakaviana. Ary zay mahatonga ny Jesosy, renin'ny Jesosy hoy izy hoe io ndray ny zanako manomboka izao fa tsy za tsony. Ary hoy izy tamin'ilay mpianatra hoe io ny reninao manomboka izao. Zay le fianakaviana miforona amin'ny fototry Jesosy. Zay le oran'i Jesosy zay. Miditra amin'izay tsika amin'ny 9:20. Rehefa vita le famoronana fianakaviana na amin'ny fototry ny azy fijaliana. Ary tadidio tsara fa ny fianakavianao raha tsy miforona amin'ny fototry azy fijaliana dia saritsara mpianakaviana. Eo ny fiforonan'ny zavatra rehetra. Io zany natao hoe communauté joanika. Miforona amin'ny fototry azy fijaliana. Rehefa voaforona zany fianakaviana vaovao zany, nalain'le mpianatra ho any aminy renin'i Jesosy. Lasa reniny, ary izy lasa zaminy miaraka amin'ireo vehivavy ireo. Fantatra Jesosy amin'izay fa vita ny zavatra rehetra. Tanteraka ny iraka, tanteraka ny asa, tapitra ny fotoana, tanteraka ny soratra masina teto amin'izao tontolo izao. Izay efa niresahana ela izany. Manomboka amin'ny Genesis zany soratra masina zany. Ary io zany misy sary teny be dia be ilazana azy raha nanozina Adama sy Eva Andriamanitra tamin'ny fahotana tany Edena dia miteny izy ampirafesiko ianao sy ny vehivavy ny taranako sy ny taranany. Izy anoritoro ny lohanao ary ianao anoritoro ny ombela amin'ny tompony. Zany hoe ny taranaky ny vehivavy ny anoritoro ny lohan'ny Satana. Jesosy io taranaky ny vehivavy anoritoro ny lohan'ny Satana. Io le tandindony Isaka raha natolotra ho an'Andriamanitra izy ho fanatitra nefa avy eo tsy natolotra ihany.
io ny tandidon'ny fanatitra rehetra nataon'ny Israely, ny tandidon'ny Pasika, ny mpanompon'ny Jehova izay mijaly eo amin'ny Isaia, tanteraka ao amin'ny Kristy izany. Vita ny zavatra rehetra mba hatanteraka ny soratra masina. Mangetaeta ho Jesosy. Le mangetaeta zany no dikany. Rehefa mijaly ianao, matikapoka ianao, miantony ianao, mangetaeta ianao. Ary misy etaeta mafy satria very koa ny ranao. Andaminy iny. Fa ankilany ny ara-panahy, etaeta anatanterahana ny tenin'Andriamanitra. Etaeta mba avy tamin'ny famonjena ho anao. Zay no mampangetaheta amin'ny Jesosy. Famonjena ho anao. Asana mba mangetaheta famonjena ianao zay omeny Jesosy anao. Fa izy nangetaheta hanome anao famonjena. Zay ny etaetan'ny Jesosy. Etaeta anao ny sitrapon'Andriamanitra hatramin'ny farany. Ka mahatonga azy miteny ny anoko dia manao ny sitrapony raika izay niraka sy mahavita izay nanirahany ahy. Mahatonga azy miteny hoe raha misy mangetaeta ao ka anatina akaisotro, miteraka etaeta vaovao amin'ny olona ny etaeta ny Kristy, dia ny etaeta famonjena. Satria tsy misy mahazo moa ny dikan'ilay etaeta, dia vinaigre no hitan'ny olona teo. Mba hajerentsika ny Salamo 7:90. Ny 20 sy ny 120. Salamo 7:90. Satria hatramin'ny fihetsika madinika indrindra ataon'i Jesosy dia manambara soratra masina avokoa amin'ny Jaona. Io vinaigre io zany efa any amin'ny testamenta taloha any efa misy tandindony io. Salamo 7:20, 120 vakitsika. Ny latsa dia nanorotorony foko, ka reraka indrindra. Ary ny andrianitra fa tsisy mpanony, fa tsisy nahita. Fa zava-mangidy no nomena ho aniko, ary vinaigitra no natolony aho hosotroana raha amin'angetaeta. Eritrereto ianao efa maratra vinaigre atao amin'ny sponge, tsy maintsy mitete iny. Misy ina moa ny vinaigre, misy karazana asidra, misy karazana alcool sy ny sisa. Izay no nomena amin'ny isopa. Isopa io zany ravin-kazo kely fanao rehefa Pasika. Io isopa io nalain'i Mosesy nanosorana rà tamin'ny tolam-baravarana tany Egypta rehefa tonga ny fanavotana. Tena fa hatramin'ny détail kely madinika ozy nareo dia le isopa io zany zava-maniry io fampiasaina rehefa Pasika. Ino atsoboka amin'ny sakafo miaraka amin'ny anana mangidy rehefa hohanina Pasika. Io koa zany teo natao tamin'ny isopa io zany ratsan-kazo kely lavalava misy ravina amin'ny teniny io koa zany nalefa teo mitondrahana azy. Io le nanosorana rà tamin'ny tolam-baravarana. Zay mahatonga an'i Davida miteny hoe idiovy isopa mba adio. Amin'ny Salamo 1:50. Io zany dia milaza ny fanadiovana antsika koa zany io isopa io zany. Amin'ny Salamo 1:50 zany i Davida dia mampahatsiaro an'io. Izy ny efa nahita azy andinin'ny fahafiry misy an'ilay izy. Andinin'ny fahafito. Andinin'ny fahafito. Raisitsika avy amin'ny andinin'ny fahaenina hoana hozy izy. Indro fahamarinao ampony sitrakao, ary fahendrenao amin'ny afo na ampahafantarinao aho. Diovy isopa ho afa-pahotana dia adio. Sasao aho dia ho fotsy mangatsakatsaka. Fanadiovana anao, asy anao. Dikan'io isopa io. Hazo kely maniry io. Nataony tamin'ny vavany, hanadiovana anao. Rehefa nanandrina izany Jesosy, nandray izany fahotantsika izany, nandray izany zava-mangidy izany, dia inona no teneniny?
amin'ny andinin'ny fahatelopolo vakitsika hoe andinin'ny fahatelopolo rehefa avy amin'ny alao tombokontsika amin'ny andinin'ny fahasivy amby roapolo a telopolo amin'ny jaune toko fahasivy ambin'ny folo ahoana ozy izy ary nisy bakolo feno vinaigre mipetraka teo aminy ary nisy ponjo feno vinaigre natoizany tamin'ny sopa ka natoa tamin'ny vavany ary rehefa nanandrana ny vinaigre Jesosy dia nanao hoe vita dia nanondrika ny lohan'izy ka nanolotra ny fanahy Jesosy zany a tsy mba tahaka amin'ny olona rehetra niatrika ny fahafatesana ny amafy ny fahafatesana hatramin'ny farany amin'ny tenany amin'ny sainy manontolo amin'ny fanahiny manontolo niatrika izany izy ary mifahatsiarovan-tena tanteraka amin'ny fahatsiarovan'ny saina tanteraka fa tsy tahaka ny olona verivery saina niatrika tanteraka vatana saina fanahary zay mahatonga azy hoe vita ary mahafany Jesosy koa izy no manapaka ny zavatra rehetra zay mampiavaka ny filazantsara ny Jaune izy ihany no mandrefy hoe atreto vita dia miala ny aina Jesosy zany raha amin'ny Jaune zany a tsy miala aina fa nanala aina tsy mitovy zay raha amin'ny filazantsara ny Jaune satria izy miteny vita dia nanondrika ny lohany dia nanolotra ny fanahy Jesosy zany raha amin'ny Jaune dia reraka anao hikapokazy raha tsy izy efa deside tapitra amin'izay fa ampy amin'izay zay ny dikan'io dia nanolotra ny fanahiny izy tsy miala aina ho za teo fa manolotra aina zay koa zavatra hafa zay zareo tsara fa tsy miteny izy hoe manolotra nanala ny aina expiré amin'ny teny frantsay tsy zay mihitsy io fa donner sa vie donner son souffle zay ny dikan'io mbola misy zavatra tolony foana mandrapa miala ny fofonainy manolotra izy fa tsy miala aina akory tsy mitovy zay amin'ny Jaune hafa mihitsy ny fampianarany Jaune manome fanahy masina izy eo amin'ny fialaminy aina ary reo nomena an'izay le niteneniko teo le olona teo amin'ny fototry ny azy fijaliana i Jaune mpianatra tian'i Jesosy ny reniny sy le vehivavy vitsirony nanolora ny fanahy Jesosy zany tsisy zavatra verivery fahatany fa tsy hoe mandeha mienena aiza ny fanahiny fa omeny ny fiangonany zay ny fahafatesan'i Jesosy nanondrika ny lohany izy nanome na nanolotra livré ny fanahy izay le hoe vita ny famonjena fanahy ny tompo ho an'ny fiangonana maty ny tompo zay le vita ny famonjena zao ndray hoe maty ny tompo satria ny fanisan'andro eo amin'ny jiosy dia manomboka arivo amin'ny jiosy a zao a efa sabotsy arivo averiko efa sabotsy ariva zany a ny jiosy amin'izao ny sabotsy sabata dia efa nanomboka tamin'ny enina teo ary zay zany mahatonga atika hoe manomboka amin'ny enina teo ny anazy ny calendrier dia miova amin'ny enina arivo fa tsy misasakala ohatra ny antsika manomboka arivo amin'ny enina ny fanisan'andro a jiosy dia miafara amin'ny enina arivo rapitso zany hoe rapitso ohatr'izao zany efa inona amin'ny jiosy efa alahady manomboka arivany azy koa satria zoma ariva io tamin'ny telo Jesosy no maty ny zoma ariva amin'ny telo zany izy a nanolotra ny fanahy zay mahandro telo andro azy zoma ariva amin'ny telo mbola zoma iny fa zoma ariva amin'ny enina efa sabotsy a antoandro dia lahady ihany ny sabotsy ariva amin'ny enina dia miafara amin'izay mahatelo azy zay mantsangana tamin'ny andro fahatelo azy ny voalohany zoma sabotsy alahady dia ny fomba ny jiosy zany a ny faty tsy mahazo miantona amin'ny andro sabata satria voaozona zay miantona amin'ny azo andro lehibe zany ka tsy maintsy
asorona ny faty. Koa satria ireo tsy azo aprimina tsona lefana amin'ny tranomezina indray dia vonoina ny fanao. Dia ny fanaon'ny miaramila zany rehefa ohatr'ireny zany le olona manko matetika mbola tsy maty. Amin'ny azo fijaliana lazaika anareo fa misy olona maharitra 8 andro vao maty amin'ny azo fijaliana io. Izany natao fampijaliana olona maharitra io, tsy maty vetivety fa nohon'ny Jesosy fa maty kapoka, zay koa zany natonga azy hoe fa ampy zay. Fa indraindray ny olona maharitra herinandro eo ambony io, ho an'ny vorona eo sy ny sisa ary zay mahazo fijaliana azy zany. Fa i Jesosy zany efa nijalina nandritra ny alina, zay nahafa azy. Fa reto jiolahy mbola tsy maty. Dia ny fanao zany tapahana le ranjo, to break broken the leg. Dia tsy maintsy zay zany zava-misy eo amin'izay borotsika be le raha dia maty le olona. Dia le jiolahy ankavisy ankavanana zany tsy maintsy nidomina zany amin'ny famaky zany. Rehefa tonga tamin'i Jesosy izy nanina hozy izy, hitany fa efa maty. Kanefa tsy afa-po ny miaramila anankiray. Ny 7:30 vakitsika. Fa ny miaramila anankiray nandefina ny lanovony ary niaraka tamin'izay dia nisy rano sy rano. Hainao ihany ny miaramila sasaso dia mbo tsy maty satria betsaka koa ny olona mody maty sao dia mbo tsy maty dia amin'ny ilany tsy voalaza nankaviana ankavanana koa izy io noho ny tsindromony dia nisy rano sy rà mandeha. Tsy mandehandeha ho azy koa io. Fa ny zavatra rehetra ho isika dia misy dikany daholo sembolika avokoa. Le miantona amin'ny hazo izy tsika teo ozona ny dikany. Ary eo izy nitondra ny ozona rehetra nahazo atsika. Teo ambony hazo fijaliana. Misy rà sy rano. Manambara inona ny rano? Manambara ny sakramentany batisa. Ino no menan'ny fiangonana? Ny raha manambara ny sakramentany inona? Ny fanasan'ny tompo. Misy dikany avokoa reo amina tsipiriany madinika. Manambara le sakramenta anankiroa, batisa sy ny fanasan'ny tompo, izay ny menan'ny fiangonana. Manambara koa ny fanahy masina satria ny rano dia manambara ny fanahy masina. Ary zay no aty amin'ny Jaona voalohany, 5, mikisika miankavanana ianao kaiky ny apokalipsy. Mbola manamafy ny dikan'io izy. Misy telo zay manambara hozy izy ny rano ny rà ary ny fanahy. Jaona voalohany 5, ny 9 hatramin'ny 9. Ireo zany manambara ny zanak'Andriamanitra. Sy manambara ny sakramenta koa. Jaona voalohany 5, ny 9 hatramin'ny 9 vakitsika. Izy le avy tamin'ny rano sy rà dia Jesosy Kristy. Tsy tamin'ny rano ihany fa tamin'ny rano sy ny rà. Ary ny fanahy no manambara satria ny fanahy ny fahamarinana. Misy telo zay manambara. Dia ny fanahy sy ny rano ary ny rà. Ary ny fanaraka tsara izy teo. Aty ariana zany fantotra amin'ny dikany hoe inona moa le rano sy rà mivoaka amin'ny Jesosy. Manambara fanomezana ho an'ny fiangonana. Ny sakramenta ny menanao, ny sakramenta ny famonjena. Ary zay midirana 9:30 hoe le vavolombelona nanambara le mpianatra tiany Jesosy nahita n'io rano sy rà io le sakramenta izy. Izy nanambara ary fantany fa marina ny fanambarany. Ary fantany fa milaza ny marina izy mba hinonareo koa amin'izay ianareo koa mba mino. Fa tanteraka ny soratra masina hoe tsy nitapahana amin'ny taolana. Exodosy 2:20. Rehefa manao zanak'ondro ny Paska tsy azo tapahana amin'ny taolana. Fa tonga dia atonina atsatsika amin'ny zanak'ondro ny Paska. Fa tsy tapahana amin'ny taolana. Rehefa manao zanak'ondro ny Paska sy ny fanatitra hoanina. Tanteraka koa ny soratra masina hoe jery izay no le fonina izy. Satria ny jery izay no le fonina dia ny rà sy ny rano nandeha teo izy. Vita ny famonjena, maty ny tompo.
Izany ny hevitra tsotsotra ambara mba ho takaritsika amin'ny fahafatesan'i Jesosy araka amin'ny Jaona. Fa avy tamin'ny famonjena, fahatanterahany zavatra rehetra, fanombohan'ny fiainan'ny fiangonana, fanomezana fanahy ho an'ny fiangonana satria nanolotra ny fanahy izy. Nisy fianakaviana vaovao miforona teo amin'ny fotony azy fijaliana ary nomena ny sakramenta dia ny batisa sy ny fanasana amin'ny tompo, nomena ny fanahy masina. Ireo no entsika mandresy ny fahafatesana. Salamo 4:100. Fisaorana ny olona izay nandresy zava-tsaritra ny fahafatesana nataon'ny mpanao salamo. Efa nodidina tamiko izy ny famatoran'ny fahafatesana, nahazo ahy ny fahorian'ny fiainatsita, nahita fahoriana sy alahelo aho, nefa rehefa niantso anaran'i Jehova, nifona tamin'i Jehova, fantatro fa mamonjy izy. Miaro ny kely saina izy, raha reraka dia namonjy ahy izy, mankanesa ao amin'ny tompo ianao, fa andeha amin'ny tany velona izy. Andininy fahavalo, vakitsikely andininy fahavalo sy ny fahasivy amin'ny Salamo 2:100. Dia hamonjy ny fanahiko amin'ny fahafatesana ianao sy ny masoko amin'ny ranomaso, ary ny tongotra amin'ny fatafitohinana andeha natrea amin'ny Jehova amin'ny tany velona. Miarah mandresy ny fahafatesana miaraka amin'ny Kristy ianao, fa ny ianao no antony na fahatesana. Apokalipsy 3 manomboka amin'ny 4:40. Misy famaritana momba ny Jesosy eo, izaho nolazainy le amena dia le vavombelona mahatoky sy marina. Jesosy no mahatoky sy marina hatramin'ny fahafatesana. Mamatra ny asanao izy, fantatro ny asanao izy. Fa maninona? Fa tsy mangatsika na mafana ianao. Aleo mangatsika na mafana, satria raha matimaty ianao ka tsy mafana na mangatsika dia I spit out, arora. Ary ny ankamaroan'ny kristianina dia io avokoa, sady tsy mafana tsy mangatsika. Aleo etoeto ihany ka. Dia misy fepetra faharoa koa miheviteny ianao izy fa ianao fa manan-karena ra-panahy, ka tsy fantatrao fa ianao ory sy malahelo ary mahantra jamba sy mitanjaka. Mafy be zany kristianina zany. Misy kristianina ory ara-panahy, mahantra ara-panahy, malahelo, jamba ara-panahy, mitanjaka. I fiangonana tany Laodikia manko a, i tanàna teo Laodikia manko a, rono mampalaza azy. Varotra volamena, varotra fitafiana, mahay manao fitafiana be zareo. Dia tao koa zany nisy mpahaya fitsaboana maso malaza. Ireo nalain'i Jesosy natao sary ohatra ny koa ny fiangonanareo izy. Mihevitena fa mitafy tsara, nefa ianao miboridana ara-panahy. Ka manoro-hevitra anao aho, 2:20 vakitsika hatramin'ny 20. Ahoana hozy izy? Dia manoro-hevitra anao aho hividy amiko volamena voadio tamin'ny aho. Mba hanan-karena ianao, ary fitafiana fotsy ho tafianao mba tsy seho ny enatrao noho ny fitanjahana, ary ody maso ahosotro ny masonao mba ahiratanao. Izay rehetra tiako no anariko sy faiziko, koa dia mazotoy ianao ka mibeba indro mitsangana ambaravarana ka mandondona. Raha misy mihain'ny feoko ka mamono baravarana, diditra ho aminy era-misakafo. Ianareo mpivarotra volamena io Jesosy, ianareo no mahantra indrindra ara-panahy, ka mividy volamena ara-panahy amiko ianareo, mba hanan-karena ianareo. Aza miariarena ty an-tany, izay idiran'ny kalalao sy arefesina fa miariarena any an-danitra. O Jesosy, sao dia tsisy ny anao anan-danitra fa ny eto aminy, ka iany manoro-hevitra anao a, misy volamena voadio amin'ny hafa, mba hanan-karena anan-danitra ianao. Ary ianao mieritreritra ny mitafy io, mitanjaka ara-panahy ianao, miboridina ianao, tsisy ninonino. Ka mividiana koa fitafiana fotsy. Ny fitafiana fotsy dia ny asa marina ataon'ny olona marina. Asa ny dikan'io, asa ara-panahy ny dikan'ny fitafiana fotsy.
mba tsy onenatra fa za mahitanao miboridana manahirina be zany a raha misy olona miditra am-piangonana ato mahita nantsasakitsika miboridana be mipelipelika ary zay le tenenina eto fa tsy zavatra hafa akory za rehefa miditra ao Jesosy te hanampy maso mahitanao mahantra miboridana ary tsy vitan'izany fa jamba ka mila inona koa ianao izy mila kolira le kolira io teny grika kolira mihitsy ny dikany amin'ny teny grika mila kolira ianao izy fa masonao tsy mahita ny masonao jamba ara-panahy zay ny dikany hoe ianao le orsy mahantra sy malahelo ary jamba ary mitanjaka ianao fa misy olona tena zany mihitsy ara-panahy sady mahantra ara-panahy tsy manana rem-panahy fa zava-doza foana miboaka amin'ny vavany sy ny fisainany ary tsy vitan'izany a fa mbola miboridana ara-panahy izy fa izy mieritreritra izy hoe favori amin'ny fiangonana nefa Jesosy mahita azy hoe miboridana tsy vitan'izany fa mbola jamba midona tsy midona roa ka za manoro hevitra aminao Jesosy manana an'izany a zany rehetra zany nalainy Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana dia omeny ianao mila mandresy ianao andininy fa 1:20 sy 2:20 amin'ny apokalipsy 3:7 vakitsika zay maharesy dia aveloko hiara-mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrana tahaka ny nandreseko kosa sy ny arako nipetraka amin'ny raiko teo ambonin'ny seza fiandrana zay manantsofina aoka izy haino zay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana le fandreseny Jesosy omeny ianao mila maharesy tahaka ho mpandresy koa ianao tahaka ny nandreseko sy ny arako nipetraka teo amin'ny raiko reso zany fandreseny Jesosy zany fa efa vita izany famonjena izany efa maty izy mba ho tonga anao mpandresy amin'ny fiainana amen kivavaka isika saotranao izay ry Jehovah-Andriamanitra tianay io fa mbola nomenao anjara indray hiaino izany teninao izany ary tsapanay tokoa fa tena antsoinanao ny sitraponao izahay variana miary ny arena ty ambonin'ny tany fotsiny fa tsy mieritreritra ny amin'ny fiainana mandrakizay variana mirendrarendra n'izao tontolo izao tsy mba mangetaheta ny anao ny sitraponao Jesosy Kristy ifonanay izany tsy misy miafina aminao ny zavatra nataonay manoloana ny sitraponao koa mamindra fo ary mamelany ny olokay tompo mangataka aminao izay ny mba ampianaranao anay mandrakariva andeha araka ny sitraponao ary ampitoery ho aty anatinay izany teninao izany entinay miatrika izao fiainana fandalohana izao amin'ny anatsoanao Jesosy ny anaovanay izany vavaka izany amen riavana malala rehetra amin'ny tompo efa vita tokoa ny famonjena Jesosy Kristy no efa maty hamonjy atsika ko mitsangana arakehitriny handray ny teny famelan-keloka atolotry ny tompo ho antsika noho amin'ny fifaliana ny teny izay manambara ny famelan-keloka ho antsika mamindra fo sy marina Jehova eny miantra Andriamanitsika ko iza no apanga ny olom-boafidin'Andriamanitra Andriamanitra no manamarina azy iza no manameloka Kristy Jesosy no efa maty izy dia voalefina noho ny fahadisoantsika sy notorotoroina noho ny helontsika ny fampijaliana nazontsika fihavanana no namelezana azy ary ny dia kapoka taminy no nahasitranana atsika vita ny famonjena ko ambara amin'ny anaran'i Jesosy Kristy riavana fa voavela ny helokareo noho ny anaran'ny masina ko midy rany tompo aleloia amen sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotana sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehovah heloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny amen petraka isika tonga amin'ny fotoanan'ny rakitra isika izao
ka ataontsika ny hira FFPM fa 10:10. Ultrani Rakt. Amen.
toerana sika rehetra ry havana ao anatin'ny feokira no irosonny sampana tanora kristiana ao amin'ny fandaminana rehetra anoizana izao fotoana izao. Anio no fotoana isaonantsika fiangonana kristianina satria maty nombona teo amin'ny azo fijaliany Jesosy Kristy Tompo. Andro fisaonana feno fanantenana nefa satria tanteraka ny famonjenantsika tsirairay avy noho ny amin'ny fahafatesany Jesosy Kristy Tompo. Jesosy Kristy, Andriamanitra zanaka, no efa nandao ny fahamasinany, ny fiandrianany, ny fahalebiazany izay tsy takatry ny saintsika olombelona, ary tonga nofo izy mba hamonjenantsika tsirairay avy. Ary izany indrindra ry havana malala rehetra amin'ny Tompo no iantsonantsika rehetra amin'izao fotoana izao. Fa netretena manao ahoana loatra re no miaina an' Jesosy Kristy mba nahafahany nanome ny aino antsika tsirairay avy hamonjena ahy, hamonjena anao. Niaritra amin'ny mafy Jesosy Kristy ary irifiry ny aretany tamin'ny nofo sy ny fanahiny izany. Dia kapoka, satroka tsilo, ny fantsika izay nanatrobaka ny tanany sy ny tongony, ny eso-teny maro samihafa, mafy izany ry havana malala amin'ny Tompo, ary firy amintsika no afaka hiteny fa haritra izany fahoriana izany. Ankehitriny nefa dia miantso anao ny fanahy masina. Meteza hiaino ny feon'i Jesosy Kristy izay miantso anao, fa noho ny amin'ny fahotantsika tsirairay avy dia nombona teo amin'ny hazo fijaliana izy ary maty hamonjenantsika tsirairay avy. Ny fakapanahy mety ho azontsika amin'izao fotoana izao dia ny hoe za ve nangataka tamin'i Jesosy Kristy izany, fa maninona izany omeny an'izany fanomezana lehibe izany. Ankehitriny ry havana malala amin'ny Tompo dia miantso antsika izy. Vohainy fonao ary meteza nome izany azy, satria izay no mba hangatahany aminao, dia ny asany feno ao anatinao, ary amin'izao andro fisaonana izao ry havana malala amin'ny Tompo dia miantso anareo tsirairay avy izahay, anaraka feno indrindran-kira izay ho atolotray anareo, ary izao ny filaharan'ny hira izay ho atolotray, hanome ny fahamasinana ao an'Andriamanitra isika. Manarak'izay esory reriraiko, manarak'izay tristesse, ny aorianan'izay kosa ry Jesosy Tompo ty, ny manaraka azy ho dinao tsy hita ve? Vavaka ny aorianan'izay ary ny amaranantsika azy dia mbola ao ny toeranao.
ny raha-pitsoa amin'ny 8 isa-tokantrano fanginana ny raha-pitso sabotsy masina. Lohevitra nalevina ny tompo nisy mpianatra nanana fahasahina. Vakina isa-tokantrano ny Jaona 7:20 amin'ny 7:30 hatramin'ny 12:70. Jaona 7:20 amin'ny 7:30 hatramin'ny 12:70. Vakina isa-tokantrano. Misaotra ny sampana tanora isika. Hitsanga isika indray ny tsodrano. Ary Jehovah'Andriamanitra nafaka anao, ny volon'elany no anaronany anao, ary eo ambanin'ny elany no ialofanao. Ho ampinganao ny fahamarinany, tsy atahotra ny orooro noho ny alina ianao, na ny zana-tsipika manidina noho ny andro. Ary Jesosy Kristy Tompo ilaina maky teo amin'ny efitra lamba dia ny nofony, izy ny hatanteraka anareo amin'ny tsara rehetra, anao ny sitrapony ka hiasa ao anatinareo izay ankasitrahana eo imasiny. Mahatoky izay miantso anareo, ary izy ihany no anefa izany. Amen. Petraka isika ry havana iombontsika amin'ny vavaka mangina, isaotra ny Andriamanitra sy ametraka no avintsika eo ampelantanany. Dia fantatr' Jesosy fa vita ny zavatra rehetra tamin'izay mba hatateraka ny soratra masina dia hoy izy, vita, dia nanondrika ny lohany izy ka nanolotra ny fanahiny. An'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.